Fa anisan'ireo mpandray anjara amin'ny Salon de l'habitat eny Tanjombato ny Master Immobilier Service. Vonona ny hanome fahafaham-po antsika hatrany izy ireo amin'ny resaka izay nifanaovana tamin'izy ireo. Faly miarahaba antsika rehetrarehetra ny tokantrano any a tonga soa eto amin'ny stand Master Immobilier Service eto amin'ny Salon de l'habitat. Hitantsika ato aoriana ato zao ny offre ngeza be izay goavana ao aloha, ny Master Construction izay manolotra ho anao a ny plan, ny devis, ny fanamboarana trano. Io zany dia tolotra vaovao be io ato amin'ny Master Immobilier. Fa ny tena goavana be ihany koa izay efa tatatataina hatrany hatrany a dia ny projet Tany ho anao. Ao anatin'io projet Tany ho anao io zao no misy an'ity worker pack izay natokana ho an'ireo salarié. Izy io zany, na fonctionnaire ianao na any amin'ny libre, dia ho anao io tolotra io. Izy io dia ahitana ny anankiray aloha, ny vidiny dia accessible ho an'ny rehetrarehetra izy, fandoavana anazy koa torak'izany, satria miara-miasa amin'ireo banque rehetra misy eto Madagasikara izahay a dia afaka ihany koa mifacilité ny dossier antsika tsirairay avy izay tendram-bola. Ny tany atao anatin'ity worker pack ty a dia misy ny Imerintsiatosika, misy ny Ambatomirahavavy a misy ny Vontovorona. Hiditra avy hatrany tsika amin'ny open pack a dia natolotra ho an'ireo daholobe. Izy ity indray a dia prêt avy ao amin'ny Master Immobilier Service, izany hoe afaka traitenao le fandoavana anazy a mandritra ny 3 mois maximum. Dia hiditra avy hatrany tsika amin'ny golden pack izay spécial ho an'ny investisseur sy ny partenaire. Ao anatin'io golden pack io zany a no ahafahantsika mijery raha ohatra ka misy investisseur na partenaire te hiditra ao anatin'le projet Tany ho anao. Zany hoe misy tany zany ho ana investisseur zay By-Pass a misy koa Ivato a zay tena natokana ho an'ireny fananganana orinasa na fanaovana usine ngezabe reny. De misy ihany koa ny partenariat zay ahafahantsika mametraka tany ato. Raha ohatra ka tianareo lancena ao anatin'le projet Tany ho anao ny taninao a de afaka nareo manantona stand Master Immobilier aty amin'ny Salon de l'habitat na manantona ny vatana any amin'ny bureau Master Immobilier any. Tsy